Ampitiavana no iarabanantsika rehetra izay tonga indray amin'izao fotoana ifampifavahana izao. Andesika ivavaka ho an'ny namantsika Lanto Niriana amin'izao fotoana izao. Ivavakantsika, Andriamanitra mpihainy vavako ankehitriny izay dia midera ny anaranao. Saotra Tompo noho ny fahafahanay miombombavaka ary mahatrapa tokoa izay fa tsy irery manana anao. Mangataka anao mba hamela ny heloky ny tenako sy ny anabavy ary ny mpijery rehetra. Andriamanitra ny lanitra mangataka ny fanahy masina izay mba hiasa ao amponin'ny Lanto Niriana anao Andriamanitra, hanome azy ianao ny fahasalamana, hanome azy ianao ny fahindrena eo amin'ny fikarakarana ny tokantrano sy ny fanevezana ny zanany. Andriamanitra ny lanitra tsy miafina aminao ny vadiny izay mandeha manao mission lava any amin'ny toerana lava. Jesosy mangataka izay mba ho arovanao izany iray mpianakaviana izany eo ankondrana ny anankitelo izay ao anatin'ny fahazazana fahatanyrana. Tompo, aoka mba hitombo ny fahindrena ho an'ny zanak'io mpanompo vavinao io. Ingane Tompo Andriamanitra, omenao fahasalamana ihany koa ny anabavy Lanto Niriana. Tsy miafina aminao Andriamanitra ny olana mahazo azy ireo, ny olana araboly. Aoka mba hovanao zany Andriamanitra, ny fiainana amin'ny akapobeany dia hidiro an-tsehatra izany ka tsy hitranga-menatra izy Tompo, fa tahaka ny tahinao azy tamin'ny lasa no hitahinao azy manomboka eto. Ingane ny fahasoavanao Andriamanitra, ny fitahinao, ny fanambinanao ho arotsaka ao amin'ny isam-batan'olona ao amin'ny tokantrano eo. Dia tonondo atao amin'ny anaran'i Jesosy irery any. Amen.